Raha noheverina hampisosa ny fitohanan'ny fiarakodia ho an'Antananarivo sy ny manodidina ny lamina samihafa izay napetraka teo aloha teo, vao mainka kosa miha-mahazo vahana izany tato ho ato. Ny haratsin'ny lalana sy ny fotodrafitrasa samihafa no mahatonga izany raha ny hita eny an-dalambe eny. Saika ahitana fitohanana fifamoivoizana avokoa ireo toerana maro eto Antananarivo Renivohitra sy eny amin'ireo lalana mampifandray ny renivohitra amin'ireo kaominina manodidina, hatramin'ny fiandohan'ity herinandro ity. Mandany ora maro ireo mpandeha fiarakodia sy fiara fitateram-bahoaka raha handeha amin'ny toerana iray ho any amin'ny toerana iray, araka fanazavan'ireo mpanjifa. Raha toa ka amin'ny ora mahabetsaka olona mifamezivezy no hisian'izany fitohanana fifamoivoizana izany teo aloha, Tato ato kosa dia tsy mifidy ora intsony izany. Isan'ny ahitana izay moa ny eny Sabotsy Namehana, amin'ny lalam-pirenena fahatelo, miakatra ho aty an-drenivohitra. Fitohanana fifamoivozana lavareny no hita manomboka eo Sabotsy Namehana, mandalo an'Ankadikely, Ambohitrarahaba ka hatrany Analamahitsy. Miaritra izay fitohanana fifamoivozana izay ihany koa ireo mampiasa ny lalana mampitohy an'Anosy any Ampitatafika na Ampasika mankany Itaosy. Fa eo ihany koa ny makany Ambohimangakely sy any Ivato. Zary lasa andavanandron'ny vahoakan'Antananarivo mihitsy ny fitohanana eny Analakely, mandalo Antanimena, Akorondrano, hatrany Ivandry sy Alarobia. Fa eo ihany koa ny fitohanana izay hita eny Andravoahangy ka hatreny Anjanahary, Ampahibe, Antsahabe, Ambanidia sy Ampandrana. Ny faharatsian'ny 90 isan-jaton'ny lalana eto Antananarivo vokatry ny rotsak'orana nifanesy sy ny fahatsetsenan'ny lakandrano isan'ny fototra iray mahatonga izao fitohanan'ny fifamoivoizana izao, araka ny fanazavana. Tsikaritra moa fa mitombo hatrany ny velaran'ny lavaka amin'ireo lalana rehetra izay aleha eto Antananarivo amin'izao.